Bijouterie Pantsoa mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tiana rehetra. Sardine Atlantique, manouchanao ni le JT. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau Elsa Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Talata 12 jona taona 2024 ankafalianay tompoko lasy tompoko vavy no tsidianay tokantrano izay toerana anaranareo ny Jomina amin'ity takariva ity asainao manaraka ny le JT hatramin'ny farany miarabanao tompoko ndeha orantsika avy hatrany ary ireo tombavao hoany anio anomboka amin'ny 3 ora sasany tolakandro ny matso ankalazana fety faleovatena ny sabotsy 12 jona ho avy izao alaina ny boriboritany enina sy district ireo tapakily amin'ny maimpona afana manatrika izany fitoizany asa-panjakana ny arabe migodana rocade est sy rocade nord est zay hotokanina amin'ny alakamisy izao ny fanaiky resaka andatabatra hitadiavana vahaolana ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny syndikan'ireo mpiasa amin'ny fandrarana eo anivon'ity ministera ity anolotra vaksiny efa jato tapitrisa aty Afrika ny banky iraisam-pirenena sy ny vondrona afrikana ary farany tapaka ny rano any amin'ny faritry ambondrona tao anatin'ny tapabolana izay no fahavakisana fatson-drano tsy mbola tonga nanamboatra izany ny jirama ka velotaraina ireo mponina atreto ampana amin'ireo vaovao izay ho atolotra ho antsika ato anatin'ny JT ho any an'io ireo fa andehantsika anaraka avy hatrany ireo vaovao nisongadina ao anaty layonina amin'ity tapany voalohany ity anomboantsika ny vaovao ny fiainam-pirenena ny fankalazana ny faraiky ambinipolo taona ny verena faleovatena ny Madagasikara anomboka amin'ny 3 ora sasany tolakandro ny matso lehibe zay ho tanterana etsy amin'ny kianjan'ny bare mamasina amin'ny sabotsy ho avy izao ho zaraina maimpona anomboka ny alakamisy izao kosa ny tapakila ahafahana manatrika izany efa anomboka tamin'ny herinandro ny fitandrona filaminana mandidina ny kianjan'ny bare milaza hoentina ampitandrona filaminana amin'ny fanaraha-maso ny toerana sy ny fiarovana ny olona mandritry io fety io mba tonga izany izotra an-tsakany sy andavany mitatra vaovao antsika miaro sorojo ravaka sy misy arazafintsatova Ivo amin'ny 7 ora maraina ny vavahady, saingy ny tolakandro manomboka amin'ny 3 ora sasany kosa ny fotoana natanterana ny matso lehibe eny amin'ny kianjan'ny bare mamasina mandritra ny fanamariana ny 12 jona fankalazana ny verenan'ny faleovatena ny Madagasikara sy ny foroana ny tafika malagasy. Isy ny tapakila hozaraina maimaim-pona ahafahana manatrika ny matso izay alaina eny amin'ny boriboritany enina eto Antananarivo sy eny amin'ny distrika Analamanga ka manomboka ny alakamisy 14 jona ny fizarana ny tapakila. Misy natao hoe CTNO zany hoe komity misahana ny fikarakarana ny fankalazana ny fety pirenena dia izy ireo mbola amoaka mbola misy horesana izy ireo amin'ny hainao manjery mikasika ny fanomanana ny 14 jona. Efa nanomboka tamin'ny herinandro ambony no nisy ny fitandrona ny filaminana manodidina ny toerana natanterana ny fety pirenena. Efa mipetrapetraka avokoa ny fiainan'ny filaminana eny Mamasina, tahak'izay ihany koa ny fanaraha-maso ny toerana sy ireo faritra avo rehetra manodidina ny kianjan'ny bare. Misy ny zavatra miova satria lasa ingeza tengeza ny kianjan'ny bare dia rehefa teneniny mpitandro filaminana atondray ny lalana androany dia aokotsika tsy hiady varotra fa manaraka avy hatrany izay teneniny mpitandro filaminana rehefa misy fipetra iraisana tsy ny polisy rery ihany fa ny emo mihitsiny
no andray ny filaminana any keo indrindra fa fodin'ny olona amin'ny alina zao zay dia efa mampilaza kosa fa raha ny olona avy manao fetony andeo indahana dia misaina tsara aloha vao manentaka fa ho sahirana zay tratrana eo. Mariana fa voafetra ny toerana ho fanajana ny amiana ara-pahasalamana mandritra ny fanatanterahana ny matso lehibe ka seza iray manelanelana olona roa ary asaina mitondra sainam-pirenena ho ahofahofa ny rehetra ho mariky ny fitiavan-tanindrazana. Teny faneva voizina raha teo amin'ny tiany hoe malagasy miray iny miara-mentana ho an'ny fitiavan-tanindrazana. Iresaka makasika ny fotodrafitrasa indray isika ho azo ampiasaina nomboka ny farany anandro zao ny lalam-baovao rocade est sy rocade nord est tamin'ny fitondrana Valmanana no nipotra ny hevitra fanangana ny tetikasa nitondra ny anarana hoe projet Masay 2. Ny volana Desambra fito amby folo sy arivo kosa nanomboka ny tetikasa rehefa namoana didim-panjakana fanambarana ny fanombohan'ny asa. Ny taona 2022 ny voalohany ary ny taona 2025 kosa ny faharoa fony fitondrana Rajaonarimampianina. Tokantrano manodidina ny arivo no voakasika ny tetikasa ka andraikitra ny fanjakana malagasy ny manonitra azy ireo. La commémorative de lancement des travaux de construction de la prolongation de la rocade urbaine sur financement de la Banque européenne d'investissement, de l'Agence française de développement, de l'Union européenne et du gouvernement malagasy est lancé par M. Rajaonarimampianina, président de la République de Madagascar, et bien évidemment avec nous tous ici présents, mesdames et messieurs. Ny 12 Jolay 2024 nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny asa fanamboarana ny rocade ny filoha teo aloha ery Rajaonarimampianina teny Ambodignakona. Tetikasa no velomin'ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana entina amana ny olan'ny fitohanan'ny fiara eto Andrenivohitra. Teraka tamin'ny fitondran'ny Marc Ravalomanana ity asa fanamboarana lehibe ity nitondra ny anarana hoe projet Masay 2 nampikatso ny fitohizan'ny fanatanterahana ny tetikasa ny krizin'ny taona 2024. Manambara ny avy amin'ny fitondrana ankehitriny fa nisy tamin'ny taona 2024 ny fifanarahana famatsim-bola teo amin'ny filohan'ny tetezana mita sy ny filoha frantsay Sarkozy tany Frantsa. Araka ny tatry ny plan de réinstallation involontaire mahakasika ny tetikasa dia nisy ny didim-panjakana roa nivoaka na ahafana nanomboka ny asa. Didim-panjakana voalohany ny laharana 2024 tsipika 13,7 tamin'ny taona 2024 manambara fa ho an'ny tombotsoan'ny bensin maro ny fanamboarany rocade avaratra Atsinanana sy ny fampifandraisana ny boriboritany fahadimy sy ny distrika Navaradrano. Didim-panjakana faharoa nivoaka ny laharana 2024 tsipika 7 tamin'ny taona 2024 mahakasika ny fanamboarana ny rocade Atsinanana izay ho an'ny tombotsoan'ny daholobe hatrany. Nandritra ny fitondrana Rajaonarimampianina no tanteraka ny fiatombohan'ny asa. Mirefy 7.2 km ny lalam-baovao mampitohy ny lalam-pirenena fahatelo amin'ny boulevard de Tokyo na ny bypass. Fokotany maromaro no nalovany Andranobevava, Nanisana, Soamanandrary ny Ambomahitsy ary Andralanitra. Tany manodidina ny 500 no voakasika ny tetikasa. Ny 700 tamin'ireo no tsy misy fanorenana, 20 ny trano voatery noravana, ny 40 tranombarotra raha trano fonenana ny 20 tokantrano 550 no manana vola amin'ny fanjakana. 20 miliara ariary ny volana natokana amin'izany, saingy vao ny 40 miliara ariary no azon'ireo niaran'ny fandravana sy fantorana. Ny biron'ny fananantany no misany ny fikarakarana ireo tompotany na fananana rava mahakasika ny fanorenana ny onitra. Ny vondrona Europeana sy ny banky Europeana misana ny fampiasam-bola ary ny sapandrara Frantsay misana ny fampandrosoana na ny AFD no mamatsy araboly tetikasa fanamboaran-dalana ity. Tapitra ny asa ka isy ny lanonana fitokanana ho ataon'ny filoham-pirenena ny alakamisy 14 Jona 2024. Pejy fahasalamana ny vadika ho dinika andatabatra boribory ny savorovory nisy teo ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny sindikany mpiasa ny fandrarana anivon'ity ministera ity izay efa naharitra herinandro maromaro izay nanaiky ny fampidinika ampilaminany rotonta ary hitady vahaolana mifanaraka amin'ny zava-misy. Hatreto aloha mbola tsy fantatra mazava na hivaly ny fitakiana ataon'ireo mpiasa na tsy. Mitatitra vaovaontsika ary nafanirysoa sy misy arazafinjatova. Ny ravina ny disadisa nisy teo amin'ny ministera ny fahasalamana sy avy eo amin'ny sindikany mpiasa ny fandrarahana izay efa naharitra herinandro maromaro izay.
nahato ny fepotona 27 ora izay napetraky ny mpiasan'ny sendika amana ny olana nisy teo amin'ny rotonta tamin'ny herinandro lasa teo ary navadika hodinika ambony latabatra izany fa tsy hetsika maneho fitakiana intsony. Nisy ny fionana teo amin'ny ministera sy ny sendika. Nodinina tao avokoa ireo fitakiana nataon'ny sendika ary napetraka ny vovonana famahana olana eo anivon'ny ministera. Noho izany fanjavonana natao teo anivon'ny ministera izany dia notoizana eo anivon'ny latabatra boribory ny fampiresahana sy ny famahana ny olana. Niva amin'ny ampahany ny olana hatreto satria mbola tsy fantatra ihany koa izay hoavoaka ny fifampiarahana eo amin'ny rotonta saingy amin'ny ankapobeny dia azo lazaina ho ny lamina ny raharaha. Efa nizerin'ny olana misy raha teo anivon'ny ministera isy ny rafitra vaovao izay andraisany andaniny 5 kilany anjara ao anatin'izao fifampidiniana izao. Satria efa mitoy ambony latabatra boribory le izy. Dia izany hoe ara-taratasy zao no iarahana mifanaraka eo ambony latabatra no miresaka. Misy zany solitena ministera anatin'ny latabatra boribory io dia misy any solitenan'ny syndika miara mivory miara mandrafitra rafitra vaovao ahafahany tsirairay avy maneho ny heviny. Raha tsy aivina, nitaky ny fitovinjony isan'ny mpiasan'ny fahasalamana ireto mpiasa teo anivon'ny simpa ireo efa tao anatin'ny herinandro maro izay. Notsindriana manokana nandritry ny fitakiana nataon'izy ireo ny fanoherana ny fitondrana mitanila niatra taminy nandritry ny fiatriana ny valana retina izay nandalo teto amin'ny tany sy ny firenena indrindra fa ny COVID-19 izay tena nandraisany anjara asa be indrindra kanefa tsy nisitrahana tambiny mifanaraka amin'izany akory. Ho an'ny Mahajanga kosa isika nanambaro tsy mbola nahazo valina afa-po avy tamin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ireo mpandraharaha eny universitény Mahajanga. Iroso amin'ny fitakiana mafimafy kokoa izy ireo nomboka rahampitso raha mbola ho tapaka 520 isanjato ny karamin'izy ireo ary tsy mbola tafena ireo tapaka atra izay na denisy aza ny fampanantenana nanomboka ny 12 Mey lasa teo. Agnibaovao ny Eriko Sambatra solitenan'ny Mahajanga eo amin'ny rindran-tsary ny Dolphe Rakotiniana. Nanomboka ny 12 Mey lasa teo no nomena toky sy nampiandrasina amin'ny fitakiana nataony ireo mpandraharaha eny anivon'ny université Mahajanga araka nambara mpitondra tenin'izy ireo androany nanolona ny kakalina Mahajanga be. Tsy mbola voavany nefa ny olon'izy ireo fa mbola tapaka 520 isanjato ny karamany raisin'izy ireo. Manany mbola isiny izany amin'ny karamany volana Jona izy ireo ka nametraka fepotona sahady ny amahany ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa izany mialohany eny amin'ny 20 Jona ho avy izao. Rezany mavandy manomboka amin'izay lohany zatsa nonaniza fa manomboka mavandy manomboka 18 Mey fa mavandy atsika fa 22 juin mavandy reo tsatsika itokisateny aloha 26 25 tsy tonga io mialatsiny zahay raha mato minista zanaka Mahajanga anao marary zahay mialatsiny indrindra tapitra teo ny fanajana ny fepetra rehetra zay apetraka anareo ambanareo piate manara lalàna marary ny fosisaina mitomany ny zaza vorodroka anatsak'oly mitaky ny écolage no fatano jirama mialatsiny ho amin'ireo tompona andraikitra amaefa afaka mamafara zaingina ty olana ity fa raha tsy tonga alohan'ny 26 io nampanatenanareo anay io mialatsiny fa samy hafa baraka eto atsika. Nanambara ny amoko ireo mpandraharaha namany mbola miasa mba hanatevina amin'ny fitakiana ireto mpandraharaha université Mahajanga ireto anomboka rahampitso. Nandrangaranga ny amoka tsy ambaratelo mikasika ny tontolo université Mahajanga sy ministera ny fampianarana ambony ihany koa izy ireo. Nanomboka etsika dia naraka ireo vaovao anatin'ny actu izay ho zaraina roa toy ny mahazatra hatrany asaina anaraka azy hatramin'ny farany. Iompana betsaka amin'ny pejy fahasalamana ity tapany faharoa ity nanateraka fivoriana entina nohanana ny fanaovam-baksiny olona misa 700 tapitrisa aty Afrika ny banky iraisam-pirenena sy ny vondrona afrikanina ny vaksiny amerikanina Janssen vokariny Johnson Johnson no voasafidy tamin'izany. Nisy ny fivoriana ny arahany ministra ny vola maneran'ireo firenena afrikanina tamin'ny banky iraisam-pirenena mba hahazoana vaksiny amin'ny alalan'ny avat izay mitovy amin'ny pakady Covax ihany. Afahan'ny firenena maro zo vaksiny amin'ny alalan'ny Covax ny hetsika vatsiny banky iraisam-pirenena vola
eo ihany koa ny fividianana mivantana ireo vaksiny amina laboratoara mpamokatra izany. Nisy ary ny fanarahana hanafarana vaksiny Janssen vokarin'ny Johnson Johnson miisa 22 tapitrisa miampy fahafahana manafatrafatra 20 tapitrisa fanampiny. Manoloana io no niarahana ny asa tamin'ny AVAT na ny Africa Vaccine Acquisition Task Team tanjona amin'io ny azahoan'ny Afrika vaksiny hatrany. Vola mandidina ny $12 miliara novatsian'ny banky iraisam-pirenena ho an'ny Afrika amin'izany. Tafiditra ao ny fahazoana vaksiny, ny fanentanana, eo ihany koa ny traikefa entina mitahiry ireo vaksiny sy fanajana ny maripana takiana. Fantatra fa mitaky tahirizana anaty fampangatsiahana mandidina ny 2 hatramin'ny 4 degré ny vaksiny Janssen ary tsindromina indray mandeha. Tanjona indrindra ny hamongotra ny Covid-19 anaty fotoana voafetra, hampiroboroboana indray ny toe-karena afrikanina. Mahafaly ny banky iraisam-pirenena ny manampy ireo firenena afrikanina amin'ny alalan'ny fiara-miasa ny vondrona afrikanina izay ahafahana mamatsy fatra 100 tapitrisa hoy ny filoha David Malpass. Afaka hamatsy vaksiny 700 tapitrisa fatra ny vondrona afrikanina ao anatin'ity AVAT ity, izany hoe ny 320 miliara aty amin'ny kontinanta, hoy indray kosa ny mpandrindra ny AVAT. Fantatra fa anisan'ireo nisoratra anarana tamin'ny totetikasa AVAT ito i Madagasikara. Mampiasa ny vaksiny Covishield tamin'ny alalan'ny tetikasa COVAX aloha ny firenena. Etsy ankilany, naneho fisaorana ireo mpiantsehatra rehetra tamin'ny fanotosan'ny andiany voalohany tamin'ny fanaovam-baksiny tokoa ny vondron'ny firenena mikambana miasa eto Madagasikara. Nambarany Issa Sanogo, izay mpandrindra ny vondrona, fa azo antoka ny vaksiny ary mamonjy ain'olona. Mahakasika izay fanaovam-baksiny izany matetika no maty ireo marary ny Covid aty amin'ny firenena mahantra noho tsy fisitrahana fitsaboana feno. Takizay koa ny vaksiny fanefitry ny Covid. Zary raha misitraka fatra feno ny 2 isanjaton'ny mponina eto amin'ny kontinanta afrikanina. Ho fiaramentany rehetra andreseny izany natomboka omaly ny fampitana amin'ny fahaiza-manao amin'ny famokarana vaksiny ho an'ny kontinanta afrikanina izay eo ambany fiahiany fianakaviam-be iraisam-pirenena momba ny fahasalamana. Les Sud-Africains. Niroso tamin'ny dingana voalohany amin'ny fampitana ny fahaiza-manao ny amin'ny famokarana vaksiny fanefitry ny Covid-19 ny teto amin'ny kontinanta Afrika nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Ka ny vaksiny ARN messager anti-Covid no vokarina amin'izany. Antony nirosona amin'izao dingana izao ny tsy fahatongavan'ny vaksiny ara-potoana mihitsy. Mampiakatra ny tahany matin'ny Covid-19 anefa izany raha ny fanazavana. Tsy ho afaka antehatra amin'ny vaksiny afarana avy any ivelany intsony ny mponina, hoy Cyril Ramaphosa, filohan'ny Afrika Atsimo. Tsy voalanjalanja ny fitsinjaran'ireo vaksiny fanefitry ny Covid-19, saingy mitanila loatra izany raha ampitahaina amin'ireo firenena matanjaka. Marihana fa miatrika ny andiany fahatelo amin'ny valana aretina Covid-19, ny ankamaroan'ny firenena aty amin'ny kontinanta afrikanina amin'izao. Ary mbola ny 5 isanjaton'ny mponina no mitondra ny tsy mikaretina coronavirus araky ny fanadihadiana. Ny 2 isanjato amin'ny mponina monja nefa no nisitraka fatram-baksiny sahaza ho azy ho iatran'ny flu. Efa ny antsasamanila mponina kosa no nisitraka fatra indromiataona raha ho an'ireo firenena matanjaka toa ny Etazonia sy Eropa. Izany indrindra no antony nahatonga izao famokaram-baksiny aty amin'ny kontinanta Afrika izao. Vao marina fa mandaitra toy ny Pfizer sy ny Moderna izay efa nampiasaina tamin'ny firenena maro samihafa ihany io karazam-baksiny io. Na izany aza, mbola misy fitandremana sy fahamalinana be ihany amin'ny famokarana raha ny fanazavana. Antenaina mahaolana eo amin'ny fahataran'ny vaksiny ity fitoerana aira vaovao ity, na ho an'ny Covid izany, na ho an'ireo otrik'aretina hafa. Ho tombontsoan'ny rehetra mihitsy izany fa tsy ho an'ny mponina ao amin'ny kontinanta afrikana ihany, hoy ny filoha frantsay Emmanuel Macron. Namoaka fanambarana ny PPLAF na plateforme protection des lanceurs d'alerte en Afrique fa manohana ny herim-pony Raviramansomanana mpiasa teny avy ministera ny fahasalamam-bahoaka teo aloha izay nanao mpamoaka voalaza fa nanala baraka anara ministera ny fahasalamana tamin'ny alalan'ny ray horonan-tsary naparitany tena tambazotra sosialy volana vitsivitsy lasa izay ka natonga ny rantsana misana ny lalàna sy ny fampanoavana eo anivon'ny primature ny tory azy. Nambarany PPLAF fa tokony ho arova amin'ny fitsarana malagasy anefa i Raviramansomanana manoloana ity raharaha ity. Ny PPLAAF
dia mpanentana amin'ny fampanjakana ny tany-tandalana ary mpiaro ny tombontsoa iraisana sy ny vahoaka hoy Vadel Baro, mpandrindra ny PPLAAF. Tsy maintsy arovana fa tsy tokony ho enjehina ny olona iray raha toa ka say mamoaka ny zava-misy ampahibe maso. Manohana ny ravy Ramasomanana araka izany ny PPLAAF na plateforme de protection des lanceurs d'alerte en Afrique. No ny fanenjehan'ny fanjakana azy ho namoaka dossier voalaza fa halatra goavana teo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamana. Raha tsy aivina, nanaparitaka horonan-tsary teny anivon'ny tambazotra sosialy Ravy Ramasomanana mpiasan'ny Ministeran'ny Fahasalamana teo aloha. Isan'ny voalazany tamin'izany fa 770 tapitrisa no lany nantokonany hôpitaly manara-penitra miisa 7 ary vola 770 tapitrisa ariary no nananganana ny centre de transplantation rénale eny amin'ny CHU Andodapenaka. Ka totan-taratasy osoka no nampiasaina tamin'izany. Voalaza nefa fa fanalam-baraka ny anaran'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka izany ka nametraka fitoriana ny rantsana misahana ny lalàna sy ny fampanoavana eo anivon'ny primature. Hatreto mbola tsy fantatra mazava ny valim-pitsarana ary nametraka fitoriana teny anivon'ny paka ihany koa iravy taorian'izay. Ato anatin'ity fanambarana navoaka ny PPLAAF ity manao antsoavo amin'ireo tompona ndraikim-panjakana izy ireo mba hanao famotom-pitorana sy fanadiadiana lalina mazava ny tena zava-misy marina eo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Ary tokony arovan'ny tompona ndraikitra misahana ny fitsarana ihany koa Ravy Ramasomanana mba tsy ho ny kolokolo foana no anjaka hoy izy ireo. Fotoana izao, ahatsapan'ny fanjakana malagasy ny mahazava-dehibe ny mangarahara eo anatrehan'ny vahoaka ary ho fanajana ny tombontsoa iombonana hoy ny talehan'ny PPLAAF. Pejy sosialy no anomboantsika ity tapany fahatelo ity tapabolina teo izay no nisy vaky ny fantson-drano teny Ambondrona. Miteraka olana mamponina eny amandidina izany satria tapaka ny rano ka lasa makeny amin'izay maika eny so rano na eny faravotra ny olona matsaka sy mividy rano. Ao anatin'ilay tetikasa ny Jirama momba ny fanavaozan'ireo fantson-drano manerana Antananarivo sy manodidina io misy eny Ambondrona io ary isan'ny asa maika ataon'ny Jirama raha ny fanazavana. Nanango ny vaovao miaro Sorojo Ravaka sy Kasambolamana. Roa herinandro teo izay no nambaran'ny mponina fa nahavaky ity fantson-drano eto Ambondrona ity. Misy fiatraikany amin'ny fiainan'ny olona ety amin'ny manodidina ny fahatapahan-drano ateraka izany. Isan'ireo lasipatry ny fahasahiranana noho izay tsy fisian-drano izay ireo mpivarotra hani-masaka. Efa tapabolina izay zany io rano io vaky dia mbola tsy jeren'ny Jirama foana hatramin'izao. Nefa izay tsisy rano. Mitsaly be izay ny ranonay tsy tafiakatra. Vao vitan'ny zareo ilay tuyau napetaka iny dia nanotriny iny io. Namboaran'ny Jirama ny canal eto aminay eto hoe simba satria efa taloha be le tuyau fandehanan rano io dia tsy maintsy mitady fomba hitadiavana le izy le tuyau anoloana le vaovao zany zareo dia hatramin'izao mbola miandro foana izay efa nijerea lasanasany makarano ny olona manasa lamba ty lasa io indray no ohatran'ny rano io fisotroan'ny olona dia mijaly izay. Voatery makeny amin'ny Jamaika eny Sorano na eny faravohatra ny olona matsaka sy mividy rano lasa mitsitsitsitsy rano sy mampiena ny isan'ny daba entina matsaka isoroana ny vandanimbola. Rehefa raha te azo rano ao zany izay dia tsy maintsy mifoha amin'ny ray maraina foana. Tsy maintsy mifoha amin'ny ray maraina foana nefa ny fandriampahalemana koa amin'izao tena enjana be. Raha manolana makarano aty aminay zao 5000 dia tsy maintsy ahenanao zany hoe ianao zara mampiasa rano 10 bidon dia lasa enina bidon. Tena mba mangataka rehetra fitondram-panjakana mba vonjeo mponina Ambondrona fa efa herintaona mahery ngambany. Dia tena mitara iny izay fa tsy haiko hoe tsy misy mesa tsisy miaina. Ao anatin'ilay tetikasan'ny Jirama momba ny fanavaozana ireo fantson-drano manerana n'Antananarivo sy ny manodidina io eny Ambondrona io ary isan'ny asa maika ataon'ny Jirama. Hoy kosa ny fanazavana voarainay voatsela raha teo mirefy 700 metatra latsaka kely ny fantsona tranainy no soloana tety an-toerana ary nampiakarina ny savaivon'ny fantsona hitsinjovana ny fiakaran'ny filana. Vaovao fitaterana kosa misy amin'ireo fiara iaran'loza mpivoizana no tsy nandalo fitsarana fiara araka ny sekretera-panjakana miadidina Gendarmerie Pirenena. Mila mafisina noho izany ny fanaraha-maso ireo fiara mivezivezy raha ny fanazavana trano. Ny sesisesy ny loza mpivoizana teny amin'ny lala Pirenena fantatra zao fa rangaha-lehibe iray no matitra drano teny Antemotra avaratry lempony tamin'ny lala Pirenena fa 7 omaly nodimany tany toeram-pitsaboana kosa ny zaza iray. Feno Ajarianina sy misy Razafitsatoa.
Nahafatesana rangahy lehibe iray 10 taona mahery sy ankizy iray nilozan'ny mpifamoivoizana niseho ny alatsinainy tolakandro teo antembotra avaratry lempona ao amin'ny distrikana Tamfotsy, faritra Vankinakaratra. Fiara mampitony distrikany Fandrina sy ny Renivohitra ity Tradoza ity, ary voalaza fa ny fialana ireo mpianatra mandeha amin'ny sisin-dalana no antony niloza. Ankoatra ny hafainganam-pandeha sy ny tsy fanajanana mifehy fifamoivoizana, mampirongatra ny loza ny tsy fitsarana ny fiara, araka ny fanazavana nomeny sekretera-panjakana miadidi ny zandarimariam-pirenena. Loza mpifamoivoizana zany dia efa betsaka ny ezaka ataony eo amin'ny direction générale ny sécurité routière amin'ny resaka hoe manara-penitra ny fiara izay mandeha eny amin'ny arabe. Misy ihany moa zany mahatonga an'ireny le mbola fiara tsy mandalo, misy amin'ireny le no accident reny zao fiara efa lany visite technique. Misy koa ny mpifamily fiarakodia no mbola tsy manaja ny iarovana ny loza zany eny amin'ny lalambe reny, ka mienjana ny zandarimariam-pirenena toy izany koa miaraka amin'ny polisy-pirenena amin'ny fanaraha-maso an'ireny le fandikan-dalàna eny amin'ny arabe reny. Zay no azo atao. Io loza io tsisy maniry ny eviny zany, fa misy ny tsy fitandremana, misy ny azo soroanao amin'izay, dia zay ny ezaka atao fotsiny, fa ny teny hoe tsisy tsony ny lozam-pifamoivoizana sarotra be zany. Fiara-panjakana eo anivon'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ihany koa no tradoza teo anelanelan'ny Betroka sy Ios ny alahady 20 Jona. Piasan'ny fahasalamana iray no nodomandry nandritra izany. Fa manoloana ny fitateram-bahoaka ho an'Andrenivohitra kosa, nanambara ny ministry ny filaminam-bahoaka fa mitony ny fanaraha-maso ireo taxi be, indrindra amin'ny fanajana ny lamina napetraka. Notonony manokana ireo mpandeha izay tokony hanaja ny fepetra ara-pahasalamana amin'ny fanaovana arivava sy orona. Vaovao momba ny trangam-piarahamonina ihany fa niseho tany ambanja kosa no arahantsika manaraka. Jamala Narongono 7 alina sy 4 hetsy fototra sahabo 4.10 taona no nongotana sy nopotehana ary nodorana tao amin'ny distrikana Ambanja nanomboka ny 4 Jona ka hatramin'ny sabotsy lasa teo. Tao Analabe no nahitana ny oala maitso nahitana ireo zavady madomelina io. Maniry amina toerana midadasika tsy takabasy, zara asa velomany olona mihitsy ny fambolena sy fikarakarana ary fivarotana azy. Zandary 80 no nidina namotika ity Volorongono ity. Etsika manokana ny Zandarmaria ao amin'ny groupement Diana, olona 720 mpamboly Longono no samborina sy nanokafana famotorana ary atolotra ny fampanoavana rahampitso na rafakapitso. Pejimbo avao hafa mihitsy 10 taona izany nanekeny fanjakana malagasy ny fanarahany firenena mikambana hiady amin'ny kolikoly. Nisy niezaka ary maro ny zavatra niova izay fotoana izay. Saingy mbola manjaka ihany aloha hatreto ireo karazana kolikoly izay zary lasa manana sy manakana ny zon'olombelona mihitsy. Izany indrindra antom-pisian'ny fanakalozan-kevitra ny arahany système anti-corruption sy ny ministère ny fitsarana ary ropiarin'ny zon'olombelona. Anangana tetika asa vaovao miady amin'ny kolikoly izay miantraika mivantana amin'ny zon'olombelona. Ainy Rabarisosy Kasambola mana. Anisan'ireo firenena anankatoa voalohany indrindra ny fifanarahana niraisan'ny firenena mikambana hiady amin'ny kolikoly Madagasikara ny taona 2014. Hita ho nivoatra izany 20 taona teoriana no ireo paikady maro samihafa nentina nanatanteraka ny ady amin'ny kolikoly. Saingy mbola hita ho manjaka hatrany ny kolikoly raha ny eto Madagasikara manokana jerena. Ary zary lasa manitsakitsaka ny zon'olombelona mihitsy raha ny nambara ny filohan'ny CSI na Comité de la sauvegarde de l'intégrité. Dia ny zavatra hita zany tao anatin'ny 15 taona izay dia misy ohatrany hoe miova ny izao tontolo izao, misy ny digitalisation, ny crime transnational, ny ohatran'izany dia hita hoe mivoatra zany ny resaka ady amin'ny kolikoly ary manomboka mijery hoe amin'ny fomba ahoana ny kolikoly no manakana ny zon'olombelona. Raha jerentsika mantsy ny lalam-panorenana malagasy dia inona ny zontsika malagasy? Ny fianarana gratuit zany, ny santé, ny justice, ny service public isan-karazany, ny fahafahana miditra ho mpiasam-panjakana, zany dia zoantsika fa inona no mety manakana an'izany rehetra zany dia ny kolikoly.
mba ahafana miaro izay zon'olombelona izay amin'ny alalany ady amin'ny kolikoly. Isy ny fitadiavana paikady sy fomba fiasa vaovao iarahan'ny système anticorruption sy ny ministeran'ny fitsarana ary ireo mpiaro ny zon'olombelona rehetra miady amin'ny kolikoly manatanteraka ary notontosaina andro an-talata ny fifanankalozan-kevitra voalohany amin'izany. Ka ny asa ho atao androany zany dia isaorana manokana ny OIF sy ny ambassade de France satria mety ho anisan'ny voalohany indray isika Madagasikara ny tady ny anao projet innovant izy ity, projet pilote hijerevana hoe inona no mety ho fiarah-miasa ny système anticorruption, ministère de la justice ary ireo izay miaro ny zon'olombelona. Zay zany androany zany première étape ohatrany hoe tapabolana fotsiny zay le déclaration commune natany amin'ny firenena mikambana dia efa miara-miasa sahatsika eto Madagasikara hitady fomba fiasa vaovao hijerevana hoe miaro ny zoantsika teratany malagasitsika rehefa miady amin'ny kolikoly. Azo lazaina ho nanaraka ilay fifanarahan'ny firenena mikambana mahakasika ny ady amin'ny kolikoly ihany anefa i Madagasikara raha oharina amin'ireo firenena hafa satria nisy ny tombana natao ho an'ireo firenena tsirairay izay nanaiky ny fifanarahana. Ny fampiarana izany sisa no andrasana ny vokany ho iatrany ny CSI satria efa mipetraka avokoa ireo fikambanana sy ny lalàna entina miady amin'ny kolikoly eto amintsika. Inany koa mitondra antsika miampita amin'ny vaovao iraisan'ny pirenena any Belarus nanambarina metraka sazy ara-toekarena amin'ny Belarus ny vondrona Europeana amerena indray fitondrana demokratika anatoerana tanjona amin'izany araka ny hevitry ny mpampakaka teny ara-diplomatika ao Europa ny fikasiana ara-toekarena any antoerana no ahafana mamerina izany toy n'ilay fanodinana ny zotra-piaramanidina mampitohy any Athènes sy Vilnius ka nisamborona ilay mpanohitra Roman Protasevich sy ny vadiny ihany koa izao. Manaraka aiky ny raharaha i Grèce no hitranga ambanin'izy ireo ho tafiditra ao anaty eloka behivavy. Fanadidina. Ametraka sazy ara-toekarena vaovao indray ny vondrona Europeana manoloana ny fitondrany Alexandre Lukashenko ao Belarus. Niara-niasa tamin'ny États-Unis sy Royaume-Uni, nitarin'ireo ministra ny raharaha mbahiny miisa 7 tamina olo malaza 7 sy vondrona miisa 4 izany sazy ara-toekarena izany. Hokasiana ihany koa ny fandraharaharana ny solika sy ny resa-bolany amin'ny banky ao an-toerana. Anajana ny fanafarana karazana potassium sy solika avy ao Belarus ny vondrona Europeana. Ny fanondranana entana avy ao Belarus ihany koa dia tsy afaka atao intsony. Tsy afaka indram-bola amin'ny banky intsony ny firenena. Mbola ho tapahana mazava sy amafisinao amin'ny fivoriana ny tampony any Bruxelles ireo sazy ireo. Fantatry Josep Borrell, mpampakateny ara-diplomatika ny Europe, fa avonimponina rehetra ao a Belarus ireo sazy ireo, kanefa tsy misy vahaolana hafa koatra izay hoy izy. Ahatonga fahasarotana eo amin'ny ara-toekarena ao Belarus ireo sazy ireo, rehefa hiatra noho izany, hikasika ihany koa ny fitondrana sy ny rafi-pitondrana ao an-toerana. Toy ny raharaha tamin'ny 13 Mey izao fahamaizan'izao. Noterena higadona tao amin'ny renivohitry Belarus ao Minsk, ny zotra-piaramanidina Ryanair mampitohy any Athènes sy Vilnius. Nolazaina fa misy bomba ao anatin'ilay fiaramanidina ka tsy maintsy hagadona farak'izay aingana ilay fiaramanidina. Vao nigadona nefa ity zotra ity no samboriny ilay mpanohitra Roman Protasevich sy ny vadiny. Rehefa natao ny fanadihadiana, hita fa efa nomanina izao. Tsy entina hanoerana ny Belarus akory izao, fa kosa hanoerana ny fitondrana jadona ataon'ny mpitondra Lukashenko. Ny vondrona Europeana dia miezaka mafy hanohana ny mponina ao Belarus sy hamerina indray ny rafitra ara-demokratika ao an-toerana raha ny nambaran'ny ministry ny raharaha-mbahiny ao Grèce. Noho ity zotra ity niala avy ao Athènes, manadiady sy manara-maso akaiky ity raharaha ity Grèce amin'izao fotoana izao raha toa ka afaka ampidirina anaty eloka behivavy ity trango ity hoy izy hatrany. Compte aussi à cette occasion les relations avec la Russie. Dia kosa izy ary anaraka ny vinavinan'ny toetrany andro ho an'ny rampitsomelo ny sarantsika. Raha ny voavinavina amin'ny ankapobeny dia hiahidina tsikelikely ny maripana izany hoe hiangatsika saika manerana faritra ho an'ny tapany avaratry ny nosy zao amin'ny faritry Sava ho tonga amin'ny 20 degré Celsius maripana ambany indrindra raha toa ka 120 izany amin'ny faritry Diana ifandimby ny raona sy masoandro izay teraka atsika any amin'iny faritra roa ao amin'ny distrikany ao amin'ny faritany Mantsiranana eny. Ho an'ny faritany Mahajanga kosa dia balika ny masoandro amin'ny faritry Boeny sy Melaky na izany aiza
degré celsius hatramin'ny 30 degré celsius maripana vovinavina amin'ireo faritra ireo fandimindraona sy masoandro any amin'ny faritra Sofia sy Betsiboka. Ho an'ny faritany ny Tomasina dia ho tonga 10 degré celsius maripana ambany indrindra any Alaotra Mangoro, raha toka 17 zany any Atsinanana ary 20 Analanjorofo. Alaotra Mangoro dia fandimindraona sy masoandro, tsisy masoandro mihitsy kosa any amin'ny faritra Analanjorofo sy Atsinanana. Atsinanana moa zay voalaza fa isy herika manify. Ho any eto amin'ny faritany n'Antananarivo ifandimina sy masoandro amin'ny faritra Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinankaratra. Ho tonga hatramin'ny 4 degré celsius maripana ambany indrindra any Vakinankaratra, andidina 10 sy 10 kosa zany ho any Analamanga sy Bongolava ary Itasy. Ho an'ny faritany ny Tomasina ifandimina sy masoandro amin'ny faritra Rehetra, Moromani, Matsiatrambony, Iorombe, Vatovavy-Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Any Atsimo Atsinanana dia isy herika manify mihitsy ny maraina sy ny hariva 10, 12, 12, 17 ary 20 degré celsius maripana vinavina amin'ireo faritra 5 ao amin'ny faritany ny Fianarantsoa ireo ho any ambany indrindra. Ary farany amin'ny faritany Toliary dia ibalika ny masoandro amin'ny faritry Menabe sy Atsimo Andrefana, na izany aza dia ho tonga 20 sy 20 degré celsius maripana ambany indrindra. Ifandimy kosa ny masoandro amin'ny faritra Androy sy Anosy. Any Anosy izay ho vinavina fa isy herika manify ny tapakandro maraina sy ny tapakandro hariva. Mifarana eto fiarahantsika tompoko ankasitrano naraka azy hatramin'ny farany mifanome fotoananao izay ho an'ny rampitso indray nomboka ny fito sasany takariva fa mbola sainanao anjoy hatrany sy anaraka ny fandarana rehetra eto amin'ny Dromina. Metraka mandram-peo ary tompoko lasy tompoko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LC Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique.